Gasy Rakoto. Record FM manolotra anao izao. Zazavavy Gasy. misy Nosoratan'i RS Sita. Lila ary Mampionona ary Liva, Naomy ary Arivony. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Rfi. Zazavavy ny Zordira. Hay efa manomboka sasa lambo ndry e! Ie, aleo aloha reto no ataoko fa sao dia hanao ohatran'ilay maly indray. Ny laoka rahateo aho mbola tsy masaka, fa misy ilan'i Neny ahy angaha? Hum, misy lamba tadiaviko fotsiny retsy a! Ho any amin'ny dokotera aho mantsy. Efa nojereko tamin'ilay lamba efa voapasoka ilay izy fa tsy aoko. Fa lamba ohatry ny ahoana? Hita ndry iny le robe misy teboteboka fotsifotsy iny. Le kiraro maly mantsy no anaovako dia saika mba hoe ampiarahako aminy e. Oay! Efa nosasako ito ary ilay iziko. Fa angaha ity madio? Nifangaro tamin'ireo lamba maloto ireo tao anie ilay izy dia nampiarahako nangonina e. Ah! Tsy fianatra indray izay e! Ary mbola aiza foana tokoa aloha ity izy e? Lasa mantsy izy fa hanatitra andro any kanefa izao mbola tsy hita ihany. Asa ho aiza angaha izy no lasa nivoaka vao maraina iny? Ny sakafo maraina anie anie aza mbola ao e! Akaiza indray ary kala kely? Hum! Aleo re tsy handeha fa sao dia tara ka! Tsy hahandry azy intsony aho. Fa marary indray angaha Neny? Sao dia tokony hiaraka amin'i Neny ary aho e! Hum! Ka hanao fizaham-pahasalamana fotsiny aho. Androany mantsy ny daty nomen'ny dokotera hoe tokony hiverenako any. Aleo ndry re tsy mijanona a! Sady tsisy miandry ny trano. Tena tsy maninona eny a! Tsy maninona izany aho raha afaka. Ao fa raha tonga malakilaky antra dia manaraka any ihany aho e! Aza manahy aho fa tsy maninona izany aho. Karakarao fotsiny ny sakafo atoandrontsika. Dia efa misy vola napetrako raha misy ilan-dry azy a! Izay fa ndeha hiomana amin'izay aho ka! Eny ary e! Efa izao no mahazo an'i Neny dia mbola reny ihany ny ataon'i Hanitra. Efa nifanarahana tsara izao omaly fa izy no hanatitra an'i Neny any amin'ny dokotera dia jereo nefa ity ataony. Ilaozany manenjika an'ireny jiolahim-boto mitaingin-tamboho rehetra ireny fotsiny. Mampalahelo mihitsy. Zay ravaka fa lasa a! Eny re ry Neny a! Ary nankaiza i Neny? Efa lasa izy. Fa angaha tsy hoe ndry indray no hanatitra azy? Fa angaha moa raha tsy afaka dia tsy mba afaka nanatitra azy koa ndry e? Olona marary iny dia navela nandeha irery any fotsiny? Ka tsy nety nateriko anie izy fa hoe tsy maninona hono e! Ka neny ve moa hiteny hoe marary na efa mandamaka eo ambony fandriana aza e? Ndry mihitsy no efa tsy miraharaha azy. Andray kosa akia! Ndry mihitsy no tokony niandry teo fa tsy nitsoaka vao maraina tany fotsiny. Efa fantatro ange ny fika-ndry e! Eo no mody mialaala bala sy manilika fahadisoana eo fotsiny. Moramora kely ny vavan-dry ry le taolan-katsaka ity a! Olona zaka mifanondro eo ihany nefa mba miseho may vava eo. Aa! Rehefa avy sorena tany amin'ny nalehan-dry tany kosa ndry dia mangina fa aza zany ny anaparan-dry ny fahatezeran-dry eo. Raha hendry ndry arao any amin'ny dokotera neny. Fantatro izay tokony hataoko e! Tsy ndry izay mpiasa kely io mihitsy no hibaikobaiko ahy eo. Hay moa mpiasa kely indray ato? Ka raha boto hanao raharahan'olona ve tsy ho mpiasa kely e? Andray kosa ry Hanitra! Mba zandry iray kibo tamin-dry ihany ve za dia hanaovan-dry vava ohatran'izany? Tsy manana zandry an-dry izany aho e! Hum. Andray! Fa maninona loatra ry Hanitra no dia manana toetra ohatran'ireny e? Manoatra ireny mpiasa ireny mihitsy aho aminy, nefa za mba zandriny ihany. Ô ry Ravaka a! Avia aloha ndry aty e! Fa misy inona e? Aiza daholo ilay lamba napetrako teto ireny? Nosasako. Oadry! Fa iza no niteny tamin'ity hoe sasao reny e? An! Iza? Hay! Marary izany ry Andra fa aza atao an'izany kosa ny voloko a! Ka tsy reny ny lamba nasiako nosasanao fa retsy. Dia reto pasohana hozy aho. E, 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 efa mba niteny kosa ange aho talohan'ny nanangonana lamba hoe ataovy akaikikaiky eo daholo e! Dia ilay izy nataon-dry teo dia izay no nanangonako azy. Sady hatramin'ny pasoka lamban-dry kosa ve dia dia tsy mba vitan-dry fa mbola endrasana anà daholo. Mahareniny eo ty e! Anjaran-dry zany matoa ampanaoviko an-dry. Dia ataovin-dry zany ze hamaina an'iny Roby mandra-pahatonga an-dRariva an! Ho entiko mamonjy soirée Rariva io mantsy fa sabotsy androany. Mifankahita tsara tsika raha vao tsy maina eo iny. Lamba matevina iny ve ho maina amin'io andro manjombona io fa ndry kosa an! Ka tsy te hahalala an'izany aho e! Iny maina fotsiny fantako. Aza mihaino tsara ihany amin'ny manaraka e! Ary sasao amin'izay ireo lamba ireo. Ireo no nasaiko nosasan-dry fa tsy ireny akory. Mba sasao indray akia fa mba reraka aho. Sady za io mbola andeha hahandro sakafo anie e! Fa angaha za ty boto ohatran-dry nandeha hanasa lamba ka! I Hanitra? Mangina hoa! Dia manaova bebe resaka any amin'i Neny any indray rehefa tonga izy mba hamparary azy. Mahafaly an-dry mantsy izany isan'andro ato ireny ka! Zaza totombintana. Sao dia mba efa tsy rariny kosa akia izany fanambanian-dry ahy izany? Dia haninona anefa ka? An? Tsy manana eritreritra ny ady amin-dry aho e! Tsy fantatro fotsiny hoe maninona ndry no dia mankahala ahy loatra ohatr'izao? Inona ny zavatra nataoko ka tsy tian-dry? Misy maninona izany moa fa rehefa tsy tia dia tsy tiako fotsiny e! Ohatran'ny zavatra rehetra tsy tiana ihany io. Zay fa lasa e! Mila mahita ny lambako voasasa sy ny lambako maina aho miverina eo. Mazava? Hay! Eh! Marary izany lohako izany. Humm! Aza esorina iny ka. Ah! Fa iza ianao tompoko? Humm! Aza miezaka miarina aloha ianao fa makà aina tsara. Ah! Ary fa aiza aho? Mirana no anarako. Tsy nahatsiaro tena nitangoronan'ny olona teny akaikin'ny tsena ianao dia izay nitondrako anao taty. Tadidinao? Ah! Izay vao tsaroako. Etsy no nialako ny trano teo. Ary aiza ireo harona sy vola saika hitsenako? Tena ho bedy aho androany. Ah! Aleo amin'izay handeha ka. Misaotra betsaka tamin'ny nataonao tompoko. Iza moa ny fiantso an-dry raha tsy mahadiso? Oay, azafady, Ravaka tompoko. Ravaka? Ie. Ravaka, maka aina aloha ianao e. Vao teo ange ianao no narary e. Aza matahotra fa tsy ho bedy izany ianao fa ateriko. Maka aina tsara aloha an. Fantatr'i Neny nga fa aty za? Ao fa za no hanazava aminy raha matahotra ianao e. Oh, sotroy aloha ity. Tena sahirana ianao. Mbola mamerina ny fankasitrahana anao hatrany aho. Misaotra indrindra tompoko. Tsy misy fisaorana izany Ravaka a! Isaorana Andriamanitra fa mbola nahazo fahasalamana soamatsara ianao. Harerahana no nahatonga anao tsy nahatsiaro tena tampoka hozy ilay dokotera nandray anao teo. Mety reraka kely fotsiny aho ka. Mety mampiasa herim-batana be loatra na tsy ampy torimaso no mahatonga anao ho safotra tampoka ohatran'ireny an! Izay no fanazavan'ny dokotera teo. Fa manao asa mafy angaha ianao io? Aa! Tsy miasa mafy izany aho ka! Tsy miasa mafy fa miari-tory loatra amin'ny fianarana angamba dia izay no mahatonga an'izay. Tsy dia tsara ho an'ny fahasalamanao izany fa lanjalanjao ihany an! Tokony tsy miari-tory mihitsy aloha ianao ato ho ato fa sao dia mbola hiverina ny ohatran'ireny. Efa tsy maninona ianao? Efa tsy dia maninona intsony ka. Andraso ary miandry an'ilay dokotera manao visite eto isika dia mandeha raha avoakan-dry zareo e. Fa na aty an-trano koa angaha dia mbola manao an'izany ihany ny mpitsabo? Aty amin'ny hopitaly ange tsika e. Hopitaly? Hay misy chambre mahafinaritra be ohatr'izao koa aty amin'ny hopitaly? Ie, efitra voatokana ireto. Oay, tena menatra aho madama a! Nisahirana ny amiko loatra ianao. Rehefa sitrany ndry a, dia izay no fifaliana ho ahy. Fa handalo any an-trano vetivety aloha tsika alohan'ny hanatitra anao avy eo. Aza matahotra fa nitondra fiara aho. Tsy nampoiziko hoe vehivavy mihaja be ohatran'i Madame Mirana iny no hanana fahalemem-panahy ohatr'ireny a! Tsy mba miaingitraingitra izany. Tena olona mahafinaritra izy ry Neny a! Tsara ange izay hevitra nampidiran'ny hopitaly ahy izay e! Tsy nampoiziko hisy toerana ohatran'ireny mihitsy any amin'ny hopitaly. Sambatra ange anaka ny mpanakarena e! Miavaka foana ny zavatra ataony. Ie, tena sambatra. Fa zao aloha e, aza manao raharaha mihitsy aloha ndry. Aleo maka aina tsara araka ny hafatr'i Madame Mirana teo. Dia iza no hikarakara ny sakafontsika ka? Hum! I Neny aloha aza mivizaviza intsony fa sao dia harary eo indray koa ka! Hanitra a! Ahoana izay ry Neny? Hum, karakarao aloha retsy ny sakafontsika fa avelao ravaka mba haka aina kely a! Ndry! Olona efa tsy maninona io koa koa haka aina ahoana e? Sa rehefa avy niaraka tamin'iny madama mihaingo be iny dia hoe tsy te hanao raharaha intsony? Hiantra a! Dia hitovy amin'iny madama iny angaha? Manonofy ratsy eo. Hiantra hoa! Fa tsy mahay mangina mihitsy ve ianao e? An? Aa, avelao ry neny anaovako azy a! Efa tsy manina ange ahy e! Tsy izay moa no lazaina fa eo no mody marary eo ko! Hiantra! Aa, ok izay neny a! Harary eo indray ange ianao e! Avelao anaovako azy hoa fa tsy maninona ahy! Tena tsy hitako intsony izay hanaovana an'iny zaza iny marina a! Ok izay hoa, andao hanaraka any an-dakozia raha manginy neny! Inona no tian'i Neny hanaovana lena novidian'i Madame Mirana ho antsika teo iny? Hum, izay hanaovan-dry azy retsy a, tsy maninona. Fa angaha ndry retsy nampividy hena azy no nitondra an'iny izy? Aa, tsy izany ka, very tamin'ilay za safotra ny vola saika tsenako dia izay no nividianana an'iny. Tsapany angamba ny tebitebiko. Za koa aza mba gaga ihany tamin'ny nijanonany teo amin'ilay mpivaro-kena tamin'izay le naka tiako. Aa, tena. Tsotra loatra izany raha olona ka. Mandrosoa letsy a! Mandroso. Misaotra. Vetivety kely aloha fa ndeha hijery olona atsy aho a. Hay misy vahiny ato. Manahoana ianao anaka? Manahoana tompoko? Naman'i Hanitra moa sa naman-dRavaka? Naman'i Hanitra, mpiara-mianatra aminy. Hay moa ndry! Ary aiza ity izy no dia navelany hangina re ireto ianao? Nijery zavatra vetivety any ambadika any hono izy e. Hay neny efa ato. Sao nijery anao tany ambadika tany. Mbola tsy nirava angaha Ravaka? Mbola tsy nirava izy ka. Fa tsy nianatra angaha nareo no toa tonga aloha? Hay moa ka mbola tsy nirafika lanin'iny nefa ny efitranoko aza mikorontana be. Shh letsy e. Mbola tsy tonga le prof-nay ry neny dia nirava aloha izay a. Izy aloha ry neny ny Fetra, mpiara-mianatra amiko, dia izy kosa ny neninay ry Fetra a. Faly mahafantatra tompoko. Ee, toraka izany koa re anako ô. Aa. Aleo eto isika ry Fetra no hanao devoir a. Ay e. Aa. Aza matahotra fa tsy misy hitabataba eo fa ravaka ary izany mbola tsy nirava. Ka maninona re tsy raha any amin'ny efitranon-dry a? Any ange nareo tsy voahelingelina sady mba mifantoka tsara e. Chut. Dia aleo izany izahay any amin'ny efitranon'i Ravaka fa ao milamina tsara ko. Andao ary e! Andao ry Fetra a! Ao, mahazoa toerana ialahy. Fa tsy nitondra an'ilay sujet ange aho e! Aa, ty misy ka. Fa rendre rahoviana marina moa ty devoir ty lty? Rahampitso hariva amin'ny efatra no omena ny délégué. Ka ho tratrantsika androany daholo ve ty raha izany? Ka samy manao e! Ny atsasany ataon-dry dia ny atsasany ataoko, dia amin'izay malaky be. Io angaha moa izao mba ho haiko e! Ary inona no mahavariana anao? Hay itsy sary itsy? Io angaha izany zandrinao izany? Hum, tsy zandriko io ka! Ankizy ato aminay fotsiny. Izy ilay hoe Ravaka? Ie, fa avelao any izy e! Izay hahavitana an'ity devoir ity aloha izao ny andeha atao. Ty le sujet. Oay, hay misy olona ato. Azafady. Tena efa zatra tsy mahalala fomba mihitsy itony a! Tsy mahalala mandondona angaha? Miala tsiny fa tsy nampoiziko hisy olona ato. Azafady, manahoana ô? Manahoana akia? Ary inona no mbola atao eo e? Ndana amin'izay mandeha mivoaka any. Hametraka ny kitapoko fotsiny aho ka. Dia andana ataovy any ambadika any e! Ary haingana ianao fa manelingelina anay hoa. Ary ndry masiaka a! Ka inona raha tsy betrohana ohatr'ireny tsinona tsy hihainoko. Mahaditra ange iny e! Sady be famaliana. Nefa ohatran'ny olona tsotra ihany anie ny fahitako azy teo e! Io fijerinay amin'ny sary io ihany koa tsy mandainga. Ka ianao kosa moa vao androany no nahita azy ve dia hahafantatra ny toetrany sahady e! Fa tohizo aloha ilay dictée anao teo e! I Hanitra, dia tian-dry mihitsy akia ny manala baraka ahy eo imason'olona ka! Maninona anefa raha tsy manao ohatran'ireny? Ka izay mahafinaritra ahy ihany io e! Izay aloha no tiako dia ataoko. Ka raha tsy tian-dry ho kotabaina nareo dia tokony tsy niditra tao amin'ny efitranoko fa tokony tany amin-dry tany. Fa tsy azon-dry mihitsy ve hoe izay tiako ihany hoa no ataoko? Sady tsy an-dry koa ity trano ity ka! Za tsy azon-dry ho didididiana amin'izay efitra tokony hidirako. Za ange tsy. Marenina eo ty! Hay! Aza atao an'izany kosa akia fa mbola marary ange io feriko io e! Oay! Hay! Tena lasa nivoaka rà indray. Mbola hokikisako io fa ataovy ihany io be famaliana io. Sady tsy ilaiko koa ndry miresadresaka amin'ny namako. Mazava? Na lehilahy izany na vehivavy. Ravaka a! Hiantra a! Aiza nareo fa vita ny sakafo e! Ah! Neny izany. Ah! Ravaka! Manahoa Madame Mirana? Manahoa ndry? Mandrosoa e! Mandrosoa! Tena miala tsiny fa manelingelina ny fakanao aina aho. Mazoa toerana akia a! Misaotra tompoko. Za aza tsy maka aina akory ka hanelingelina ahoana koa ndry? Fa nga tsy nianatra? Mba nirava loha izay androany dia nanararaotra nandalo aho. Miala tsiny fa tena tsy nisy fotoana mihitsy aho tao ao. Tena menatra anao aho tompoko. Ndry koa kia dia mahita lazaina ka! Fa inona indray izao no tokony hamenatra an-dry amiko ka? Inona aloha no arosoko an-dry e? Aa, aza misahirana amin'izany ianao Madame Mirana fa hisaotra anao fotsiny ange no anton-diako e! Hisaotra ahy? Efa ela no tokony nandalo taty aminao fa le nolazaiko hoe tena tsy nanam-potoana mihitsy aho. Hisaotra anao aho tamin'ireny nataonao taminay ireny. Tsy tamiko ihany moa fa tamin'ny fianakaviako e! Tena misaotra indrindra tompoko fa lehibe tsy voavalinay velively ny nataonao. Ravaka a! Fa angaha kosa moa tsy efa nisaotra ahy ndry e! Fa noho ny nataonao dia salama tsara anie ahy e! Dia satria nahazo fahasalamana aho dia tokony mbola hisaotra anao indray dia izay no ataoko izao. Ah! Mahafinaritra loatra ndry Ravaka a! Zaza hendry sy lalin-tsaina. Humm! Sambatra loatra ny renin-dry manan-janaka ohatran-dry. Fa aleo amin'izay aho tompoko handeha. Tsy izany mantsy fa mbola hanenjika hahandro sakafo aho dia neninay koa tsy dia salama. Mbola vao amin'ny efatra latsaka ange izao e! Maninona raha mba mijanonjanona kely dia amin'ny efatra sasany mandeha? Aza matahotra fa alefako taxi nge ndry mody e! Humm! Ka sao dia hanahirana amin'ny vadinao sy ny zanakao raha tonga eo zareo ko. Aza matahotra fa tsy hisy olona ho avy izany eo e! Inona no tian-dRavaka hohanina? Gâteau sy jus mety amin-dry e! Raha tsy manahirana amin'i madama ary e! Nivo a! Mba anatero jus gâteau kia! Tsy eto ny vadiko fa rony olona mpandeha lavo rony ny asany e! Ny zanaka indray tsy manana aho. Nanan-janaka mirahavavy ihany aho fa efa samy maty daholo zareo. Ouay! Azafady tompoko. Humm, tsy maninona ka. Dia za irery no mipetraka ato, za sy ny mpanampiko. Zany? Mampalahelo izany tantaran'i madama izany. Ito le izy madama a! Ah, mba ataovy eo retsy a! Misaotra. Ao Ravaka a! Mazotoa ndry. Misaotra tompoko. Ohatran'ny mampisy elanelana antsika izany tompoko izany ka! Antsoy amin'ny anarako fotsiny aho. Oay! Ary toa vao mainka nitombo ange ilay ferin-dry iny e! Fa angaha voadona izy io? A a a a a ie, nisy fotoana izy io voadonan'ny latabatra. Tandremo izany fa ratsy fipetraka ange io e! Tsy tsara voadonadona ohatran'izany. Andraso fa haka fanafody vetivety aho atao amin'io. Ao ary asiana fanafody vetivety ilay ferin-dry vao mandeha e! Tsy manana fitaovana fanaovana pansement angaha nareo? Tsy manana tompoko. Izay indray ilay tompoko. Miaritra kely a! Kay! Miaritra kely aloha. Diovina vetivety ilay izy vao fonosina. Kay! Akipio kely aloha ny mason-dry e! Ay! Zay! Andraso fa asiako fanafody amin'izay. Zay! Izay dia vita. Ah! Misaotra Madame Mirana. Tena olon'Andriamanitra ianao, fitaratry ny fiarahamonina. Tsy mendrika ho fitaratry ny fiarahamonina aho Ravaka. Reto eto anaovana pansement any an-trano any. Ka tsy mba misy dokotera ange any madama e! Dia ndry ihany no manao dokotera ny tena-ndry ka! Atao ohatran'ilay nanaovako azy teo fotsiny. Diovina amin'ity alikaola ity aloha an! Dia avy eo maka coton kely dia fotosana an'ity betadine ity. Dia araikitra amin'ny sparadrap dia vita. Atao isan'andro fotsiny ilay izy mba halaky sitrana ny fery. Hay, misaotra betsaka Madame Mirana fa aleo angamba aho handeha amin'izay fa efa midimy latsaka izao. Andraso, andraso aloha. Ity misy vola a, ataon-dry frais taxi dia ataovy goûter an-dry ny ambiny. Mandàna taxi sao tratra hariva loatra a! Aa, tena ahoako izao madama fa tena betsaka loatra ka! Tsy maninona fa handeha tongotra aho. Mandeha malakilaky fotsiny aho dia tsy dia tara loatra anie e! Rafaka a! Tena aoka marina e! Eny ary e! Rehefa mba manana fotoana iny dia mandalova fa za eto foana a! Ao fa handalo ary aho raha vao misy fotoana ohatr'izao e! Veloma Madame Mirana! Veloma akia! Misaotra nitsidika a! Tena tsotra le madama ka! Lasa menatra indray aho tsara fanahy loatra izy fa tsikaritro ohatry ny nalahelo izany izy raha nandà an'ilay vola nomeny aho. Ohatry ny hoe nanganohano koa ny ranomasony. Sao dia nalahelo ary izy fa nandà ny fanampiany aho. Nefa ohatry ny manararaotra azy loatra koa ange za. Dia izay no nandavako an'iny e! Sady ny lalana vita dia tongotra tsy misy adiny iray io koa ve dia andehanako taxi? Fa lasa ohatry ny nalahelo izany koa aho nahita azy nalahelo anie e! Izany no nitsoahako haingana teo. Ohatry ny mampalahelo izany ny tantaram-piainan'izy iny. Hum! Aleo aloha izany dia malakilaky fa ohatry ny ho avy ange izany orana izany e! Hay ndry ka aty any e! Nga dia tsy henondry mihitsy ny antsoko teo ireny? Ka oram-be mitabataba be izany kosa ve ry neny dia ho ahenoan-javatra? Manao zavatra nga ndry? Maninona re tsy raha mba raha Andrianelo any Ravaka? Hum! Fa nga mbola tsy tonga foana izy? Ka zay no mahatonga ahy miteny amin-dry hoe ndana mba araho any izy ko. Mety nialoka angamba izy dia izay nahatara azy fa tsy nitondra elo dia sao dia tratra alina any? Hey! Olona efa haka bac iny ve ry neny dia tsy hahalala izay tokony hataony raha maizina ny andro a! Tsy ho fantany hoe ahoana ny atao hamakivaky ny orana raha tratra alina izy? Andray kosa re anaka izany mba fihevitrao e! Aza dia manao fisainana ohatran'izany retsy ry Hanitra a! Na inona na inona dia zandrinao foana iny ka tsy tokony hanaovana toetra ohatr'izany. Ka reny hanaovany ahy reny mihitsy no mbola tsy itiavako azy e! Be famaliana loatra sady may vava. Ka ny ataon-dry aminy ihany ny hanaovany an-dry ohatran'ireny ko! Zaza mora atao sady hendry anie Ravaka e! Tsy haiko mihitsy! Ny tena tsy haiko ny tsy mampifanaraka anareo mirahavavy. Ndana hoa aloha tsy ianao izy ka! Mitebiteby sady mangatsiaka any izay izy. Dia mitondrà akanjo mafana ho azy dia elo iray. Aa tsy ho an'izany mihitsy aho ka! Avelao ho fantany tsara mihitsy hoe ohatr'izao no mahazo rehefa mamalivaly ahy ohatr'ireny. Hiantra a! Humm! Na inona na inona ataon'i Neny an! Raha mbola hiravaka foana dia tsy ho an'izany mihitsy aho ah! Sady aleoko hoa hatory fa mandrotsirotsy ahy izany orana izany ka! Ah! Mahavoa izany razaza hum! Tena bedy aho androany marina. Raha fantatro tsy hijanona ohatran'io ny orana io tsy nialoka intsony aho fa efa ela aho no nanivatsiva azy. Zao alina fotsiny nefa lena ihany. Soa ihany aloha fa mba nomen'ilay mpivarotra teto sachet aho mba hiarovako ny kitapoko e. Fa tena mangatsiaka. Ety amiko tsy mba misy akanjo matevitevina fa avy dia mivantana amin'ny hoditro ny orana. Ka na akanjo matevina io koa aza moa tsy maintsy ho lena ihany ko. Fa ty fiara ty koa ve tsy. tsy mijery e! Efa mandeha amin'ny sisiny io raha mbola mankaty foana izy. Ravaka! Miakara! Oay! Tena madame Mirana kay! Ao miakara fa mangatsiaka! Ka za ange tompoko tena kotsy e! Miakara ho ahy fa tsy maninona izany io. Io misy lamba dia asio an'io fotsiny eo ambony seza. Nitety an'ireo ankizy nialoko ireo aho teo fa tsy nahita an-dry mihitsy. Soa ihany fa mora fantatra ny bolozinareo dia iny fotsiny no namantarako an'izay sendra hitako teny. Tokony tsy mandeha amin'ny orana ohatran'izao kosa ndry e! Naninona raha mba nialoka aloha? Nialoka ihany aho teo fa ny andro no tsy nety nijanona mihitsy koa. Dia natahotra aho fa efa nihamaizina ny andro dia nandeha tsy fidiny. Tokony nanatitra anao aho izany raha tsy nety taminao ilay nalefako taxi. Mahatadidy ny numéro-n'ny ao an-tranonareo angaha ndry? Ie, tadidiko ka. Antsoiko izy rehefa avy eo fa hanamaina ny volonao any an-trano vetivety aloha tsika dia amin'izay mba tsy mitondra volo mando matory. Ka. Tsy manahirana ahy izany ka! Efa fantatro fa tsy maintsy ho izay indray mantsy izao no lazain-dry eo. Aza matahotra fa ateriko mody ihany ndry avy eo. Mba tsy marary ny an-doha rehefa maraina. Fa naninona no mbola miverina ihany fa tsy avy dia mipetraka tany e? Efa fantatro ange ny fikan-dry e! Mody mialokaloka amin'iny madama iny dia amin'izay ampiany dia alainy mipetraka any avy eo. Aa! Tsy dia azoko loatra ny tian-dry holazaina fa ao ndry hidirako ka! Teny gasy mazava be izany ve dia tsy azo e? Tonga dia ndana ahorony daholo ny entana dia avy dia mipetraha any aminy any. Satria mpanakarena mantsy iny dia antenain-dry hahavitan-dry tsara an! Amin'izay tsy miaina fijaliana lava ohatr'izao eto intsony. Humm! Sady izao ndry na ny fitafy aza efa niova mihitsy. Mba moramora ry Hanitra a! Fianakaviako koa ve dia atakaloko an'izay olona tsinotsinoko any e? Ataoko toy efa nazavainy tamin'ilay resaka tamin'ny telefaonina omaly ny antony nijanonako tany. Sady i Neny no tsy namela azy hanatitra teo noho ny andro efa alina loatra fa tsy hoe inona akory. Aa tsy fantatro izany e! Fa ny fantatro izao an, dia mitady hanakalo anay amin'iny ramatoa iny ndry. Dia mihevitra mantsy ndry fa tsy misy ambadika ireny ataony ireny an! Aza mba kely saina ihany hoa! Izany harena izany ry kiala tsy mandehandeha ho azy a! Ho lafiny iny ndry atsy ho atsy fa dia ho hitan-dry eo tsara. Aa! Aza manoso-potaka olona amin'ny zavatra ohatran'izany kosa ndry e! Olona tsotra kely ange iny e! Ka mody tapena eny amin'ireto akanjo tsaratsara ireto kosa ve moa ny mason-dry dia tsy ho jamba e! Ee! Tsotra ny anà ny teniko ka! Raha mbola te hipetraka ato an-trano an, dia tsy ilaiko ndry mifanerasera aminy intsony. Aa! Rehefa tsy hitan-dry intsony ny zavatra iadivana amiko dia ok izay. Izao olona rehetrarehetra izao ny an-dry tsy avelan-dry hifandray amiko daholo. Izany izany ny ataon-dry? Za mba miaro an-dry indray no lazaina fa miady? Rehefa miteny aho dia tsy mba henoin-dry mihitsy izay lazaiko. Ka ny an-dry efa ho isan'andro ko aiza moa ny olona no hihaino intsony? Hum! Ok izay fa reraka aho. Ary aiza i Neny? Lasa any amin'ny dokotera izy. Hay, ary aleo ary aho handro sakafo mandra-patongany e! Sady mba tsy nianatra izay ny hariva. Fa iza izany? Asa! Izany nga ho fantatra raha tsy jerena e! Manahoana ô? Manahoana akia? Ravaka moa? Ie, mitady an'i Hanitra angaha ianao? Ao ihany izy fa mandroso. Tsy Rabetsaka? Fa iza izany e? Hay Fetra! Mandroso Fetra! Fa maninona kosa no tsy ampandrosoana ny olona fa ampiresahana ao am-baravarana ao fotsiny e? Efa nampandroso ahy izy teo ka. Za no mbola sondriana kely mijery azy. Za koa ange akia tsy dia ho ela fa mba hindrana kahie amin-dry fotsiny e. Le hanaovana examen amin'ny latsinainy. Hay ve e! Ao fa alaiko izany rehefa avy eo fa mipetrapetraha aloha mba miresadresaka e! Aiza koa dia hoe handeha sahady? Ka maninona moa raha mba hazavain-dry kely amiko ary e! Efa eto ihany ko. Dia izay kely haiko any izany no hazavaiko. Vetivety ary aloha e! Mandreraka mihitsy koa indraindray minamana amin'ny bandy bosista ka! Tsy misy afa-tsy fianarana foana no mba ambentin-dresany. Inona anefa izao no mba haiko an'izany zavatra ampanazavainy ahy izany? Mba te hitazona azy fotsiny aho dia mody nanaiky. Maka aina angaha Neny? Eh, matoritory fotsiny re tsy ah. Efa tany an-tsena sady ndry e. Mba vetivety kosa ko. Ie, efa tonga ah. Laoka mora masaka no novidiako ao dia izay no tsy mahataitra ahy io anie e. Ben hum. Tsy ao indray angaha re tsy hiantra? Hiantra ve ho tratra trano amin'izao andro sy fianarana izao e? Tsy efa miara-mitaingy tamboho amin'ireny namany ireny indray ve izay izy? Hum, dia efa tsy hitako intsony re tsy nanaovana an'iny zaza iny ka. Hatramin'izay nahafaty an'i dadanareo izay dia tena nampaditra azy mihitsy. Nefa taloha toa mba zaza mora atao sady hendry ihany. Hum, efa tsapako tato ato ry Neny a. Lasa ohatran'ny tsy tiany izany aho. Efa saika tsy hitantara an'izany tamin'i Neny ihany aho fa tena efa tafahoatra loatra ny ataony. Tsy fantatro hoe nahoana izy no lasa manana toetra ohatran'ireny amiko ankehitriny. Sao dia nisy zavatra nataoko tsy tiany ohatra fa i Neny no nitantarany anazy ohatra. Ny tena tsy azoko indrindra dia ny ilazany hoe tsy manana zandry azany hono izy. Humm, tsisy an'izany ka. Sady tsy mbola niresaka an'izany tamiko mihitsy izy. Efa mba miteny azy foana aho amin'ireny kanefa humm, atao ahoana retsy e, tsy haiko mihitsy. Tena tsy haiko izay ao an-tsainy. Ao fa teneniko indray izy e. Aa, aza tenenina intsony izy ry Neny fa sao dia vao mainka hahatezitra azy eo indray ka. Rehefa manao ny tsy mety Ravaka dia tsy maintsy ahitsy a. Mpiray tampo ve dia hifanao ohatr'izany e, tsy mety izany. Asaivo mandeha mankaty amiko izy rehefa tonga eo. Oay, Ravaka! Manao ahoana Ravaka? Manao ahoana i. Fetra? Ah. Tsy tadidin-dry sahady angaha za? Naman'i Hanitra? Tsy hoe tsy tadidiko fa. Za ihany ity ka mazoto mianatra a! Ohatranareo ihany io ko! Fa aleo handeha amin'izay ry Fetra fa efa tadidiko izay ianao a! Fa nga dia maika be e! Andao ary fa teriko ndry dia sady miresaka e! Fa misy olona atahoran-dry angaha hitantsika? Aa, aleo handeha dia aza arakarahanao intsony ka! Ary izy kay miavona be a! Sa matahotra an'io be dia rehefa ampiresahan'ny lehilahy? Tsy miavona izany aho fa izay matahotra ho bedy izay angamba. Bedin-drahalahy ve? He! Mialona be aho raha izany ko! Sady sao dia hitan'ny olon-tianao aty aho ko hanahirana eo ko! Iza koa izany olon-tiako izany e? Tsy tandre amin'izao mandeha seul izao kosa ve aho e? Ny tena marina tsy manana an'izany aho. Anontanio an'i Hanitra ange raha tsy mino ndry e! Fa i ndry izao no mba mahafatifaty ahy ange e! Aa! Aza kitikitihanao ohatr'izany aho ka! Oay! Azafady, ny takolak'i ndry koa mampite hikitika be izany nge e! Ravaka, mba omeo an'i Mandria aho. Hum, tsy manana téléphone aho. Mandainga a! Tsy manana an'izany aho ka. Dia tian'i Ravaka ve raha omeko téléphone ampiasain'i Ravaka? Fa tsy androany kosa aloha e! Mbola vao hovidiako ilay izy dia omeko an-dry raha vao azo. Aa! Sao dia manahirana izany ka, sady sao dia ho bedy amin'izany koa aho ko. Ka afenin-dry fotsiny ilay izy mba tsy ho hitan'ny ao an-trano e! Dia amin'ilay téléphone tsika no miresaka rehefa alohan'ny hatory iny. Fetra koa mahamenatra a! Aza menamenatra izany moa kia a! Mirava amin'ny firy nareo amin'ny zoma? Mirava amin'ny 11. Ah! Andrasako amin'ilay toerana nahitako an-dry teo iny ry amin'ny zoma izany a! Dia amin'izay aho entiko ilay izy. Ao fa ataoko an'ireny manja kely ohatran-dry ireny mihitsy ilay izy. Zay a! Bye ndry! Veloma! Fa inona koa ny ao an-tsain'iny bandy iny e? Marina raha tsy andriko mihitsy izay nialany fa tena hila ho matin'ny fangovitana aho. Hum! Aleo hividy jus kely etsy mihitsy fa ohatran'ny tsy mitony hatramin'ny fihetseham-poko izy izany ka! Andriamanitro o! Fa inona daholo ireto? An! Ary toa ny akanjoko ireto rovidrovitra ireto? Andrizay! Fa iza no nanao an'izao re? Iza no nandrovitra an'ireto akanjoko ireto? Tsy rariny kosa izao e! Ii. Efa tsy rariny kosa izao. Ity indray kala dondrona ity. Fa impiry averina foana hoe mandondona rehefa miditra amin'ny varavarana e! Izany dia mbola tsy hay foana? Fa nataon-dry inona moa ny akanjoko? He zany izy hoe akanjon-dry ko ataoko inona? Za aza anaovan-dry mody maty eo a! Nataon-dry inona hoa ny akanjoko? Aa mialà ndry tany e! Ary avelao ny vozon'akanjoko fa tsy zazakely aho akory no batain-dry eo amin'ny tendako ohatr'izao. Avelao aho ah! Inona marina no tena tadiavin-dry amiko e? An? Alao izao ny fahatezeran-dry amiko fa aza atao an'ireny ah! Humm mialà mihitsy ndry e! Mialà! Ohatr'ireny ny mahazo ry kala rehefa tsy manaraka ny teniko ah! Be tati-bolana sady misaritsarizoro amin'ny namako foana. Tohizo foana fa mbola tsy ampafirin'ny anaovako an-dry ireny e, alefaso. Kay! Hay! Kay re ty e! Ary toa mamelaka le kala taolan-katsaka ity. Alao amiko an ny fahatezeran-dry raha tena vehivavy marin-dry a! Mbola nanaja an-dry hatramin'izay dia izany no nahatonga nandefitra foana ohatr'ireny fa efa tafahoatra loatra kosa izao a! Efa sangy mihoatra ny loha izao! Dia haninona anefa ity e? A! Hanorana sa hanavandra? Izany ny alehany rehefa mipetraka ato an-tranoko e! Mazava? Matiko ity androany! Kay! Mama! Avelao ndry voloko a! Avelao! Avelao aho za a! Kay! Miala! Kay! Alefaso e! Atsipaso fa taolan-katsaka! Fa inona izao e? Andriamanitra ô! Fa ino ky ataonareo e? Aa! Aoka izay ka! Aoka izay hoa! Ikala ratsy io ihany no mandreraka eo e! Sao dia heverin-dry fa ho ataoko vita mora ary iny? Tia fa ataovy izay ataon-dry e! Aa! Aoka izay hoa! Tahian'Andriamanitra re nareo ry vavy e! Zao ry Neny a! Zao ny olona handanianao ny harenanao! Zao ny ataony! Mamono ny zanakao vavy! Mangina ity e! Ravaka, andana mankany amin'ny efitranon-dry mihitsy aloha ndry. Efa tsy rariny intsony kosa izao ry Neny a! Izao ianao dia mbola hangina foana a! Tsy manaiky an'izao intsony aho! Tsy manaiky aho ka! Mangina hoa ndry, rahampitso tsika miresaka. Ravaka! Ravaka! Dia, ary nankaiza izy? Ravaka! Lasa aiza tampoka teo koa ary iny zaza iny? Ravaka! Ravaka! Fa naninona ndry? Midira aloha e! Mandrosoa! Ao, mazoa toerana. Fa misy inona Ravaka? Miala tsiny indrindra Madame Mirana raha manelingelina anao amin'izao andro efa alina be izao aho. Tena miala tsiny tompoko. Fa misy inona anefa e? Fa maninona no dia mandeha amin'ny andro alina be ohatran'izao ndry? Miala tsiny aho Madama a. Tsy fantatro intsony izay alehako dia nankaty aminao aho. Ravaka a! Tantarao amiko aloha e! Inona ny zavatra mampalahelo an? Mifona Madama a! Mifona fa simba avokoa izay zavatra mba nomenao ahy. Fa zavatra inona izany? An? Hitanao ireny akanjo lafo vidy nomenao ahy ireny? Rovitra, potika, tsisy azo anaovana intsony izy rehetrarehetra. Tena mifona fa tsy nahatandrina ny zavatra nomenao ahy. Ia, dia izany koa ve nefa dia nandehanana aty amin'izao andro alina izao e? Efa nomeko an-dry ange ireny e, efa nafoiko an-dry daholo ireny. Ka efa mba nisahirana ery ianao nanome an'azy ireny, nefa tsy mbola nanana ny sasany andra indray. Nopotipotehiny sy nirovidrovitiny daholo ny zavatra ohatran'ny hoe tsy misy dikany ireny ilay izy. Fa nisy nanimba izany e? Norovitin'ilay zokiko. Izay akanjo rehetra nomenao ahy rehetrarehetra dia nopotehiny daholo. Dray. Fa maninona kosa ary izy no manao an'izany e? Nisy zavatra nataon-dry ka tsy tiany angaha? Tsy fantatro intsony madama. Tsy fantatro mihitsy ny zavatra ankahalany ahy. Miady foana izay mirahavavy isan'andro nefa za efa mba miezaka ihany ny manao izay zavatra mba mahafinaritra azy. Fa ohatran'ny tsy misy akory izany. Fa ity nataony androany ity tena tsy zakako intsony. Raha ireo lamba novidian'i Neny na ny zavatra novidian'ny volako dia tsy dia nampaninona ahy loatra fa mba zavatra mba nomen'olona ahy no potika dia malahelo aho. Ireny mba zavatra nomen'olona ahy voalohany teo amin'ny fiainako. Aok'izay moa e. Aok'izay. Ao fa mbola omeko zavatra betsaka ankoatra an'ireny ry fa aza malahelo. Ah, aza misahirana hanome zavatra intsony ianao madama. Tsy mendrika ahy intsony izany. Efa betsaka be ireny tsy ho adinoko mandrakizay. Aza miteny ohatr'izany moa Ravaka a. Malahelo ange aho raha tsy hety handray zavatra avy aty amiko intsony ndry e. Misaotra an'Andriamanitra za fa nahita an-dry teo amin'ny fiainako. Raha teo manko izao izay zanako izay, tsy mifanalavitra amin'izao taonan-dry izao ny taonany. Tena nosazian'Andriamanitra tamin'ny nataoko azy aho. Na ny zanako mba saika soloko azy aza nalaina teo an-trotroko indray. Madame Mirana. Madame Mirana. Tsy vanin-taotra loatra ravaka. Aza saziana intsony aho. Aza laozana, aza ilaozana fa irery loatra. Mitomany koa Madame Mirana. Tena malahelo izy. Malahelo foana izy raha vao mandà izay zavatra omeny ahy. Mahonena ery ity paoziny. Sady mamihana mafy ahy izy mitomany. Madame Mirana, aok'izay. Aoka, aok'izay moa e. Ao fa ho raisiko daholo izay zavatra omenao ahy. Tsy hanao izay hampalahelo anao intsony aho. Azafady akia. Miala tsiny fa tena tsy tanako ny ranomasoko. Aa, izaho no miala tsiny fa nanao izay nampalahelo anao aho. Ao fa tsy averiko intsony izany. Oay, notasiany rà ny akanjonao. Ravaka, fa naninona ndry? Oay, toa misy maratra be nge ny lohan-dry izany e! Nisy namono teny an-dalana angaha ndry io e? Niady izaho sy ilay zokiko teo dia tezitra tamin'ny nataony loatra aho. Andriamanitro ô! Fa nahoana no dia mifamono ohatr'izany e? Tsy fisangy ange ny loha e! Hum, aza matahotra fa tsy maninona izany io ka. Fa tsy maninona ahoana koa e? Zavatra mivoaka rà be io. Aa, andraso aloha hakako fanafody. Iantra, azafao amiko nataonao inona ireo akanjo andravaka ireo? Mino aho fa tsy maintsy ireo izao no fototry ny adinareo teo an! Iantra! Ianao nge izany teneniko izany e! Ka za nge ry neny efa niteny azy tsy hiresaka amin'i Fetra dia mbola hitako ihany zareo mifampiresaka e! Dia tsy maintsy izao no atao? Tsy maintsy fanimbany zavatra ohatran'izao an? Ka reny tsinona ny zavatra fantatro fa maharary azoko. Fa rahoviana ary ianao ity mba hihaino ahy e? Nahoana no dia misalotra an'izao toetra ratsy rehetra izao an? Ka ianao koa nge ry neny tsy mihaino ahy dia ahoana moa ny henoiko anao e? Efa impiry mba niteny taminao moa za momba ny ravaka? Nga ianao mba niraharaha akory? Jereo ange izao ny fahasahirananao e! Nefa dia mbola ampiana azy ihany. Ka inona moa izany no tadiavinao ataoko ka? Hanary azy indray? Dia avelako eny amin'ny zôridira sa hovonoiko izy? Koa maninona izy raha ateriny eny amin'ireny zaza kamboty ireny ka? Ah, tsy vitako izany ka. Zanako iny. Zanako iny na dia tsy naloaky ny kiboko aza. Tsy ny fahantrako velively no ndeha hanariako azy e. 15 taona izay vitako ihany dia izao kosa ve vao tsy ho zakako? Vitako iny e! Tsy hanary azy izany aho. Hay! Dia anjaranao izany no misafidy e! Na za zanakao an, na iny zaza nitsondrohanao iny. Hiantra! Hiantra! Asa dia manao toetra toy io re ianao e! Ka za kosa tsy hiara ihany amin'ny olona ohatr'ireny intsony ka! Mpanakona ny anjara masoandroko. Ohatran'ireny hoe tsy misy ireny aho rehefa eo izy. Tsy ato an-trano, tsy any amin'ireo namako. Aa, tena tsy te hiarahana amin'ny olona ohatr'ireny intsony aho ga! Dia mandehana koa nge ianao mandeha mamono tena mitady azy amin'izao andro alina izao e! Fa dia tsy hahita eto intsony koa ianao miverina avy any. Tena mbola mamerina ny fisaorana hatrany Madame Mirana tamin'izay vitanao rehetra a! Zay indray ravaka sy ny fisaorana lavany. Aza misaotra ato tsony moa fa efa betsaka izay e! Efa avy nisakafo maraina? Ieny tompoko. Ary sao dia tokony hateriko ary ndry e! Tena tsy tao an-tsaiko intsony alina ny nampandre ny mamanao fa hoe aty ianao. Aleo ho any ihany aho hanazava an'izao fa sao dia bedy eo ndry ka! Tsy maninona fa aleo aho handeha irery e! Dia tsy misaotra intsony ary. Mino aho fa tsaroan-dry daholo ireny teniko omaly ireny. Aza matahotra ianao fa tsaroako tsara ireny ka. Dia mandalova rehefa milamindamina a! Ie, veloma tompoko. Mandra-pihaona akia. Ary mbola ho aiza ihany moa ilay mpanakorotana fiainan'olona ity? Ah! Sa haka an'ireo vorodamba ireo? Raha izay indray aloha dia mivoha an-dry antsasak'adiny ny varavaranay e! Mifona i Hanitra a! Tena mifona aho. Mifona? Fa misy fiantraikany amin'io tarehiko voarangodrangitra be io angaha hono izany tenin-dry izany? An? Raha izany an, dia mamela an-dry aho izao dia izao. Eny e! Fantatro fa tsy hampiova n'inon'inona amin'izay nataoko izany saingy averiko foana hoe mifona aho. Tezitra loatra tamin-dry aho dia tsy nahafehy ny tenako fa tsy hanapatra ny fahatezerako intsony aho. Hum, tsy mila izany fifonan-dry izany aho na handahatra firy page eo ary ndry e! Ny ilaiko izao an, dia ny felan-dry ato amin'ny tranoko. Ho aiza moa raha ho roahan-dry ato? Asa! Inona moa ny iraharahiako an'izay alehan-dry any? Na hamono tena aza tsy raharahako. Andray akia! Omeko atsasak'adiny ndry hangoronan-dry an'ireo fatim-boridamban-dry ireo a! Haingakaingana fa tsy mamindra fo eo aho raha vao dila ny fotoana. Fa aiza moa Neny? Aza minenинeny eo fa haingana ity e! Ravaka a! Ravaka! Neny! Neny! Ah, ny zanako marina. Neny! Mifona Neny a! Mifona a! Aza lozan'izany aho sombinaiko a! Tsy handao anao izany aho Neny a! Tsy vitako izany handao anao izany. Tsy manana afa-tsy nareo mirahavavy anie ahy e! Mifankatiava re e! Oh fa tsy hiady amin'ny andro izany intsony aho Neny a! Mininia eto anatrehanao ary Neny fa tsy hiady aminy intsony aho a! Neny a! Andao entiko any amin'ny dokotera ianao. Efa nihinana fanafody ianao teo? Marary indray angaha ny andohanao? Mavesatra be ny lohako anaka. Hum, andao ary hoentiko any amin'ny dokotera ianao e. Ao, miarena. Hum, aleo aho eto ihany re tsy ka. Hum. Fa aiza moa ny fanafodin'i Neny? Andraso aho haka rano vetivety. Eh! Hanampitamby an-dreniko eo indray nga ilay kala mpamosavy ity? Izao no nataon-dry dia ny reniko no marary ato indray. Aa, andao aterina any amin'ny dokotera izy. Ee, raha sanatria maninomaninona io reniko io an, dia ireto tanako roa ireto mihitsy no hanapitra ny ain-dry. Humm. Hanitra, aza atao inona intsony aloha izay zavatra mety hampalahelo azy fa aleo mba hijanona hatreo ny antsika sy ndry an! Mba ataovy izany na dia ho fahasalaman'i Neny fotsiny aza. Ravaka. Fetra, ianao koa raha hanaitra a! Nanaitra an-dry ve za? Azafady ary e! Efa niantsoantso an-dry hatrery ihany aho fa ndry tsy naheno mihitsy. Humm, tsy henoko mihitsy izany. Tsy hitako mihitsy ndry ilay omaly iny anie. Tsy nianatra angaha? Niandry an-dry teo aho hatramin'ny 12. Tsy nandalo mihitsy ndry. Oay! Hay marina moa nisy an'izany? Tena miala tsiny fa tsy tsaroako ilay izy. Tsy nianatra aho mantsy omaly. Tena nametrapetraka ndry a! Nametrapetraka an'ilay bandy. Miala tsiny re e! Marary koa neninay dia lasa sahirana tamin'izay dia adinoko teny ilay izy. Hay ve? Fa marary inona akia mamanareo? Zay izany no mahatonga an'i Hanitra tsy tonga nianatra koa. Ie. Oay! Mirary fahasalamana ho an'i mamanareo akia. Misaotra Fetra a! Raikitra be izany izao ndry e! Eny e, fa tsy maninona. Tsy maninona na ety an-dalana ety ihany aza isika no miresaka. Rehefa tafaresaka tamin-dry fotsiny aho dia mahafaly ahy izay. Izany koa ve dia hahafaly fa ianao koa izany dia mahay mampiresaka ery. Marina ange izany e! Tandre fa lasa mitsikitsiky foana aho. Ok re marina e! Ianao koa dia mahamenatra. Tratrako fa mavokely ny takolany. Laingako akia izany a! Takolaka mahafatifaty io. Fa andraso. Hum. Eto le telephone-ndry. Oay! Fetra! Ahoana? Tian-dry e? Oay! Tena tsara be! Misaotra betsaka! Misaotra Fetra a! Tsy misy fisaorana akia a! Efa misy puce nasiako an'izay application mety amin-dry iny a! Manantena kosa aho izany fa hiresaka amiko foana dry. Eny ary e! Fa tsy atao amin'ny andro atoandro fotsiny fa sao dia hisy hahita dia bedy eo aho an! Ao re fa rehefa amin'ny alina ihany e! Aleo amin'izay ary aho andeha hividy zavatra fa sao dia ho taraiky aty e! Velomy Fetra! Dia mbola mamerina ny fisaorana hatrany an! Velomy Ravaka! Mbola ampiana ny dite an'i Neny? Ah, ampy izay resy a! Ty mba raiso kely azafady e! Ao ary e! Oay, fa ho aiza i Neny? Sa amboarina kely ny ondana? Ao ampiako an'ity raha ohatra hoe te hiankina i Neny. Ao. Zay. Ravaka. Ahoana Neny? Ito indray io boky io. Misy valopy lehibe ao. Ah, hay ito? Aha. Sokafy fa misy zavatra maromaro. Reto? Aha. Dia, dia. Dia mipetraha eto aloha ndry. Fa misy inona ry Neny a? An? Lazao fa lasa ohatran'ny mitaintaina tampoka teo aho. Andro sabotsy indrindra tamin'izay dia nanangona vokatra ohatran'ny mahazatra tany ambanivohitra izahay mivady fa fanaonay ny toy izany rehefa tsy miasa ny vadiko mba hanampy ny fidiram-bola tato an-trano e. Tsy nampoizinay loatra fa tamin'io andro io dia nahita zaza nitomany teny amoron-dalana. Asa 3 kilometatra miala ny renivohitra raha lavitra. Natahotra izay sao dia fandrika nataon'ny jiolahy ireo tamin'ny voalohany. Saingy tapa-kevitra nijanona ihany no nanara-maso tamin'ilay fitaratra. Tsisy naka mihitsy ilay zaza. Dia niverina ihany nareo? Ie, niverina izay nony nahita fiolahana azo nihodinana. Raisin'ny vadiko ilay zaza fa za mbola natahotra ihany. Zaza efa tena malemilemy ny hanoanana sady reraka nitomany. Nomen'ilay vadiko ahy ilay zaza dia nitsipona an'ilay valopy teo akaikin'ilay nitoeran'ilay zaza izy. Nisokafana io ary avy eo dia taratasy vitsivitsy ny tao. Kopia naterahana dia sarin'ilay zaza maromaro. Humm! Dia tsy nisy olona nipoitra mihitsy ve nandritra an'izany fotoana nijanonanareo izany? Aa! Tsy nisy. Azonay antoka teo fa zaza niniana nariana io. An? Dia dia tapa-kevitra izay mivady fa hitondra an'ilay zaza. Onena loatra e! Nahita azy niesona kely sady amin'izay teo an-tratrako. Humm! Dia. Nifanaiky izay fa horaisinay toy ny zanakay io zaza io ka natsanganay. Tsy navahanay tamin'ilay zanakay vavikely fa nentinay toy ny mpirahavavy mihitsy izy roa. Neny! Neny! Izany reninao. Tiako ianao na dia tsy naloako ny kiboko aza. Efa voadiko talohan'ny nahafatesam-badiko izany satria nitia anao fatratra koa izy. Neny, tsy manana reny afa-tsy ianao aho. Tsy manana fianakaviana afa-tsy nareo aho. Sambatra loatra fa nomen'Andriamanitra anao anaka. Faly koa fa manana anao. Misaotra Neny a! Za koa tia anao, tia an'i Dada, tia an'i zokiko, tiako nareo fa a! Tiako fa fahasambarako. Misaotra sombinaiko. Jereo fa ato anatin'ity kopia ity ato, ato ny tena mombamomba anao rehetra. Ah, aleo hiverina amin'ilay nasian'i Neny azy teo ihany ireny fa tsy mahaliana ahy na inona na inona izay voasoratra ao anatin'iny dia tsy manana afa-tsy nareo aho. Misaotra Neny a! Misaotra Dada na dia efa tsy eto an-tany intsony aza ianao. Mahazo miditra ve aho? Midira dia hidio tsara io varavarana io. Efa fantatro daholo akia ny marina ry Hanitra a! Efa notantarain'i Neny ahy. Hay! Ka inona no mbola hijanonana eto fa tsy ndana ny entana any aorina? Tsy manana afa-tsy nareo akia za hianitra a! Fa zay tsy manana an-dry e! Tsy isan'ny ao anatin'ny bokim-pianakaviana ny anaran-dry. Mandehana tadiava any amin'ny fianakavian'i Mihaja Malala Sidonie fa zany ny renin-dry. Reny mahafoy taranaka sy nanipy an-dry tany amoron-dalana. Humm! Ataoko ahoana moa akia no andeha hanantona indray ireo olona efa nankahala ahy? Humm! Ataoko ahoana ny hitady izay olona efa nahafoy ahy toy izany? Humm. Aleoko mionona amin'izay iainako sy efa iainako fa izany ihany no nahasambatra ahy hatramin'izao. Fa zay tsy mila ndry tsony ka! Efa betsaka izay vitanay tamin-dry zay fa ndana amin'izay ndry mandeha. Efa lehibe ndry izao efa mahavita tena. Humm. Vao nanome toky ahy teo Neny a, fa tsy handao ahy hono izy. Tsy navelany handeha koa aho. Ny handeha tsy dia mampaninona ahy fa ny fahasalamany no mampatahotra ahy. Tadidio ndry an, fa ny resaka alahelo no nampitandreman'ny dokotera fatratra antsika tamin'izy niditra hopitaly farany teo iny. Tsy tiako raha noho izaho no hampitombo an'izany aretina izany. Fantatro izay tokony hataoko e! Tsy ndry akory ny dokotera. Aleo ary mba hahazo fahasalamana izy e! Tena manome toky an-dry aho ry Hanitra a, fa andeha raha vao tsaratsara izy. Dia aza atao fantany koa mandritra izany fa tsy mifanaraka isika. Mba zavatra angatahako amin-dry farany a! Aleo mba ho toy ny mpirahavavy isika rehefa eo imasony. Allô? Ravaka, fa maninona ndry e? Fa maninona ndry hoa? Malahelo hoa. Fa inona mampalahelo an-dry? Marary neninay. Fa angaha mbola tsy sitrana foana akia izy e? Humm, mbola tsy sitrana izy. Ao fa ho sitrana ihany akia izy a. Aza malahelo moa fa lasa malahelo koa ange ahy e. Fa oviana re mba misy fotoana? Oviana isika no mba afaka mihaona? Ka tsy afaka mandao an'i neninay raha tsy sitrana izy. Ao fa rehefa le miantsena iny ary ndry dia jerijereko eny e. Dia eto ilay telephone fa tsoko ndry a! Aa, tsy afaka amin'izany aho Fetra a! Mbola tsy manam-potoana amin'izany aho. Aa, tsy haka ny fotoana ndry ange aho fa mba hampifalifaly an-dry eny am-piantsenana eny fotsiny e! Aa, miteny aminao ihany aho rehefa malalaka. Sady afaka kelikely eo aho izao halalaka tsy misy sakafo karakaraina intsony. Hay kosa! Fa sao dia mbola ho ela be aloha izany e? Humm, tsy ho ela intsony ka. Rehefa sitrany neninay. Eny ary e. Ao fa antsoiko matetika eo foana ndry a! Aleo aloha ary hatory amin'izay Fetra fa marary ny andohako a. Tafandrimandry ianao. Bonne nuit koa ndry ary e. Ravaka, fa maninona eto ndry? Ravaka! Oay, Madame Mirana, azafady fa variana kely aho. Marary angaha ndry? Toa reraka be izany? Tsy maninona aho ka. Maka aina fotsiny aho io. Maka aina? Fa manao inona aty ndry? Hijery zavatra hovidiako an'i Nenay aho dia maka saina kely aloha mandinika an'ilay izy. Hay ve e! Elaela ndry no tsy nandalo. Manao ahoana ny fianaran-dry aloha? Mandeha tsara ka, mandeha tsara. Efa mihatomotra ihany koa ny baka dia mila fanomanana tsara. Marina mihitsy izany. Mirary soa an-dry kia a! Andao miakara fa hanampy an-dry hijery an'ilay cadeau ary aho e! Aza matahotra fa hanoro an-dry izay mety amin'ireny fotsiny aho. Efa fantatro mantsy fa tsy dia tian-dry ilay ampiana. Mba te hianatra ny hiotra irery ihany koa aho indraindray ko. Eh, saingy tsy vitako izany. Tsy ho vitako mihitsy satria efa hatramin'izay kay aho no nampiana foana. Fa raha ny herin-tsaina ananan-dry dia fantatro fa vitan-dry izany. Hum, tsy vitako intsony. Tena tsy vitako intsony izany. Tsy handresy na oviana na oviana aho, na aiza na aiza alehako. Rafaka a! Na ny hanafina ny alaheloko aminao aza tsy vitako. Fa misy inona? Niady indray nga nareo sy ilay zokin-dry? Hum, tsy niady izay ka. Ny fiainana izao no miady amiko. Mankahala ahy. Raha mbola eto aho dia tsy havelako hankalain'ny fiainana izany dry. Lazao amiko ny alahelon-dry fa efa vonona ny hanampy an-dry anie aho e! Tsy afaka ny hanampy ahy intsony ianao Madame Mirana a! Tsy misy na iza na iza afaka ny hanampy ahy intsony. Ataoko ahoana ny hampijanona ny fiainana tsy hikisaka? Ataon'ny hafa ahoana ny hamono ny rahampitso tsy hisy intsony? Tsy vitan'ny hafa izany. Tsy misy hahavita an'izany nefa dia izany izao no ilaiko. Tena tsy misy azoko ange akia izany zavatra lazain-dry izany e! Ok izay moa e! Andao any anaty fiara fa misy rano afaka sotroin-dry any. Ndao! Neny! Efa nanao ahoana Neny izay? Efa tsy maninona intsony aho retsy a! Tena efa tsapako maivana aho ny fo maraina teo. Hay! Tsara kosa izany! Tokony hazoto hisakafo amin'izay Neny a! Sady loka tena tian'i Neny no nataoko ao. Nitondrako an'ireto koa Neny. Ndry! Fa taiza retsy ndry no nahita vola nividianana an'izany rehetra izany ry Ravaka? Novakiko ilay boatin-drakitra. Ah! Nga tsy hoe miandry afaka baka indray ka! Aa! Efa novakiko ilay izy. Ao, ano aloha ny goûter an'i Neny. Mazotoa! Nga ndry tsy hihinana? Efa natokako an'i Neny ireo ka! Sady mba hampody aina an'i Neny koa. Ndry. Misaotra retsy e! Ary inona aloha izany afehin-dry any aoriana any izany e? An? Inona ary ô? Hum! Raha sakafo an! Dia aleo anareo sy Hanitra indray fa efa ampy reto ka! Dia raha tsy sakafo? Dia tsy fantatro ko! Hum! Ty! Inona ity retsy? Cadeau an'i Neny iny. Sokafy e! Fa nga efa fetin'ny reniny androany retsy a! Ie! Fa sokafy aloha! Ndraso ary e! Ah! Sarintsika efa mianaka anaty cadre tsara tarehy. Fa taiza indry nahita an'ity sary ity? Tany anaty boky voavadibadiko tany. Tsara be! Ndry, tsika efa mianaka. Misaotra retsy a! Misaotra fa tena tsara ilay fanomezana. Tsy nampoiziko mihitsy an! Dia aiza no tian'i Neny hametahana azy? Humm etsy retsy e! Ataovy etsy, amin'izay mba tazana tsara. Zay! Mety eo? Ie, mety io. Fa tokony hianatra amin'izay ndry manomboka rahampitso an! Efa tsy manina intsony izao Neny. Tohizo amin'izay ny fianarana. Ao fa rehefa sitrana tsara Neny dia miverina mianatra foana anie za e! Aza matahotra fa mamerin-desona foana ihany ange za amin'ny hariva e! Mpianatra ange no tokony hanapaka fa tsy ndry classe d'examen io indray e! Nefa mpianatra moa ve hety an'izany eo? Aa tsy maninona izany hoa! Efa tsara fiomanana fa aza matahotra Neny fa ndeha hijery an'izay laoka izay vetivety aloha za a! Sao dia may ao ka tsy hampazoto hihinana eo indray. Ndao ary e! Efa sitrana tsara izao Neny e! Ka tokony mandeha amin'izay ndry. Sady mety tsara amin'izao izy tsy eto izao. Azon-dry antoka ve fa tsy haninona izy? Tsy haninona intsony izy? Reniko iny e! Haiko ny mikarakara azy. Tsy nataotao fahatany akory ny fisian'ny dokotera. Ndry aza dia miseho milay eo. Ary mandehana angorony haingana ny entana fa sao dia hiverina tampoka eo izy e! Eny ary e! Andriamanitra ô! Inona no tsy nomen'i Neny ahy raha tsy fanajana toy izao no nasetriko ny fitiavany? Tokony mba miteny na mba mampilaza azy aho farafaharatsiny. Dia ohatr'izao foana ve ny fiainako e? Tsy mba hisy masoandro hihiratra fa vao miposaka kely dia voatakondrahona foana. Rehefa tsy mahita lery kala dia ndana tadiavo ny fianakaviana a! Tsy manana fianakaviana ankoatra anareo aho za ary tsy mila fianakaviana ankoatra anareo koa. Fa zay tsy mila ndry tsony ka! Sady ndry tsy isan'ny fianakaviany zany mihitsy. Dia aza misy avela mihitsy ireo fakon-dry ireo a! Ataovy ao anaty gony ratsatonina an'io valizy kely io. Dia haingakaingana dia mandehana e! Vita ireto ka. Mba afaka mamela taratasy ho an'i Neny ve aho? Fa tsy azon-dry mihitsy ve hoe tsy mety hoa? Ary haingana lasa mivoaka amin'izay any dikon'ny tranonay a! Miantra, aza atao an'izao kia za a! Tsy nanao n'inon'inona an-dry za e! Manelingelina ny fahasambarako ity ndry a! Fa zany ve dia tsy azon-dry mihitsy e? Tsy ny reniko, tsy ny raiko fa tsisy nahatsapako an'izany fitiavana izany nony tonga tato aminay ndry. Ohatran'ny hoe za ndray ny zaza notsimponina fa ndry no tena naterak'izy mivady. Efa ela no nahatsapa an'izany tato. Ndry aza anie tokony hisaotra ahy fa zao lehibe izao aho vao nanala an-dry tato an-trano tato e! Eny ary e! Aleo aho handeha. Ndry, ary inona izany? Telefaonina. Fa nangalatra telefaonina taiza indray koa ity? Avao izany hoe jereko. Sao dia telefaonina an'i Neny izany afenina any izany? Tsy mpangalatra aho Hanitra a! Avoahy hoa fa aza be vava eo, avoahy! Ity, telefaonina nomen'olona ahy ity. Fa nomen'olona ahoana e? Odry, telefaonina mifetra ity an! Tena mpangalatra mihitsy ity! Manala baraka anah fotsiny! Nomen'i Fetra ahy iny akia! Afaka manontany azy tsara ndry! Ahoana koa ny hanomezan'i Fetra telefaonina tsara be an-dry ohatr'izao e! Aza mandaingalainga eo! Averiko any amin'i Fetra ity! Ary eo aloha savaiko mihitsy ny kitapon-dry iny fa sao dia mbola misy zavatra hafa any. Sady efa fakin-jaoridira itony mbola lava tanana koa. Izay, ary aleha amin'izay mandeha any. Andosiro amin'ny androm-piainana ny reniko. Andriamanitra ô! Ho aiza? Tsy misy vola na dia ariary 100 mba hamidy zavatra aty amiko fa nividianako an'ireny zavatry neny ireny daholo ny mba tahiry keliko tao. Hum, tsy ho any amin'i Madame Mirana aho ka. Fantatro fa hanampy ahy izy nefa tsy te hanakorontana fiainan'olona noho ny fisiako intsony aho. Aleo aho sy ny vitako efa ratsy hiatrika samirery ny fiainako amin'izay. Ary fetra? Ho ataony inona intsony anefa izay zazavavy nizoridira toa ahy? Tsy ray, tsy reny, tsy fianakaviana, tsy hanary ny fitiavany amin'izay vadiko boribory manoloana ny vehivavy maro manodidina ny masony izy. Humm. Aleoko mamoy azy. Aleo aho hitady karama mpanary fako na mpatsaky ireny aloha mandra-paharivan'ny andro. Dia hita eo indray izay hatoriana rehefa maizina ny andro. Neny a! Manao ahoana Neny? Aleo aloha mba ho irery hanitra fa mbola mavesatra be ny lohako a! Dia hamoa noho iny zaza nitsimponina iny izany ianao ry Neny? Tsy misy iraharahianao intsony mihitsy raha sanatria ka hisy zavatra hahazo ahy amin'izao. Ah, mbola tsy te hiresaka i Hanitra a! Azafady aloha mba avelao aho irery. Tsapako izao fa tena tsy tia ahy akory mihitsy ianao e! Ravaka no tena tianao fa tsy izaho. Ravaka no tena lasa zanakao dia izaho nalavirinao. Tsapako ange ireny e! Tsapako fa izaho fotsiny mody nangina hatramin'izay. Mba azona izy tato amin'ity trano ity ve ianao e? Dia mba nihaino ahy tamin'ny maha reninao ahy hatramin'izay e? Tsy izaho no tsy tia anao fa ianao no nisintaka ahy noho ny fankahalanao an-dRavaka. Naninona anao nefa izy e? Ny ataonao ihany no mahatonga azy manao an'ireny fa zaza mora tenenina Ravaka. Nataoko ireny ry Neny mba hahatsapanao fa za ny zanakao fa tsy Ravaka. Tsy nankahala anao aho i Hanitra a! Tsy mbola nankahala anao aho fa naletika tao an-tsaina loatra ny toeran-dRavaka dia lasa mihevitra an'izany ianao. Fantatro ange fa ianao no nandroaka an-dRavaka e! Tsy nandeha fotsiny araka ny fanazavanao azy izany izy. Tsy manana an'izany toetra izany Ravaka. Tsy mahavita an'izany izy. Ie! Noroahako izy satria manakona ny anjara masoandroko. Mitondra olana amin'ny fianakaviako fotsiny. Tsy misy olombelona afaka hatakona ny anjara masoandron'ny hafa izany fa ny olona no afaka miery ny anjara masoandrony. Nampisara-bazana antsika ny fisian-dravaka e! Ka tsaratsara amin'ny fiainantsika ny tsy misy azy ohatr'izao. Ary tsy avelako hiverina eto intsony iny. Humm, Hanitra a! Reraka ny saiko fa ok saika a! Ka tokony mba hanendry koa ny neny na dia sakafo kely ihany aza e! Humm, mety be ny vavoniko e! Aleo aloha eo, rehefa te hihinana aho, raisiko eo ihany resy a! Eny ary ko! Tena reraka aho izany. Lavitra loatra koa ilay toerana fanariam-pako nefa ny olona tsy manaiky raha tsy feno ny gony fasiana fakon-dry zareo izay vao mandeha. Kay! Mila ho tapaka mihitsy izany atoko izany. Nefa tsy maintsy mbola hitaona rano amin'ny bidon indray avy eo fa raha tsy izany tsy misakafo hariva ohatran'ilay maly indray aho. Humm! Izao tokoa aho vao tena zazavavin'ny zoridira, araka ireny filazan'i Hanitra azy ireny. Fa izaho kosa aloha tsy hitsimpona fako e! Aleoko mitady karama kely eny na dia hanary maloton'olona aza. Kay! Tena manaintaina mihitsy ny lohako. Aa! Aleo aloha haka aina kely mihitsy ka. Manahoana ianao? Manahoana? Saika mba hitady an-dRavaka akia azafady a! Efa tapa-bolana mantsy izy izay no tsy nandalo tany amiko mihitsy dia manahy sao dia sanatria ka marary na manana olana izy. Hum. Tsy tokony aty aminay intsony ny hitadiavanao azy ka. Efa ela izy mantsy no niala tato. An? Fa lasa aiza Ravaka? Asa! Tsy responsable an'izany Ravaka izany intsony izay fa tadiavany amin'ny ordure eny na eny amin'ny fako e! Andriamanitro ô! Fa nisy inona akia? Aa! Mbola manana ny ataoko aho madama a! Aza laliana ho andramaly ny fanontanianao eto aho. Raha tsy diso aho mantsy dia tsy mpitsara ianao sady tsy polisy akory. Eny ary e! Miala tsiny aho. Andraso vetivety aloha. Sao dia mba tianao koa ny handraisanao ny adidy efa vitanay. Reto, ato anatin'ity valopy ity daholo ny momba azy. Raha tsy ilainao iny dia afaka doranao fa tsy maninona mihitsy. Sady mampitombo ny aretin'ny reniko fotsiny amin'ny mahita an'iny mbola mijanona ato an-tranonay ato aza. Izay fa dia mirary soa e! Andriamanitro ô! Fa inona ny zavatra nitranga ka nahatonga an-dRavaka handeha? Sao dia mandainga kosa iny tovovavy iny fa tsy tiany hiresaka amin-dRavaka fotsiny aho. Ary inona moa ity nomeny ahy ity? Valopy mibotsina. Misy zavatra maromaro angamba izy izany. Humm! Aleo fa jereko any am-pianarany any indray izy e! Manontany an'ireny ankizy mitovy blozy aminy ireny aho. Andraso fa tonga dia ho any aho izao fa tokony mbola ho any an-dakilasy mantsy izy amin'izao ora izao raha ny tena marina. Oay! Saika hitan'i Fetra aho. Oay! Mitobotoboka be izany foko izany. Aleo aloha aho hipetraka mihitsy fa efa lasa izy teo. Feno ny sariko eny rehetra eny. Ah! Mitady ahy hono Madame Mirana. Mahazo 1 tapitrisa izay mahita ahy. Mety nandalo tany an-trano izy izany. Hum! Tsy ho any aho ka! Tsotra loatra iny vehivavy iny ka tsy tiako raha ho rava noho izany indray ny hasambarany. Manahy aho fa sao dia hanana olana amin'ilay vadiny noho ny fisiako ao an-trano indray izy. Hum! Aleo ihany aho hiaina ohatr'izao ka. Aleo aho manalavitra an'ireo olona akaiky ny foko ireo mba ho fahasambaran'izy ireo. Hum! Asa na nahoana ary izay Neny. Mandalo eny amin'zareo matetika ihany aho rehefa manomboka maizimaizina iny fa tsy mahatazana azy mihitsy. Tena mety marary indray angamba izy. Neny a! Fona a! Ato ny trano madama. Andriamanitro ô! Misaotra ry se a! Andraso any akaikin'ny fiara aho. Ody ô! Ody ô! Ravaka a! Oay, ohatran'ny nisy niantso aho teo. Humm, Madame Dina haniraka hatsaka angamba izany. Ravaka a! Ody ô! Ho avy aho madama a! Ah! Madame Mirana! Ravaka! Ny zanako! Andriamanitro ô! Tena afa-baraka an'ilay olona fa tia iza mahavelona ity no avy dia nofihinina. Andry! Hitako ihany ndry! Fa naninona no nandositra ahy ndry Ravaka? Naninona no tsy nankany an-trano raha nisy olana? Satria fantatro fa tsy maintsy hiantra ahy ianao. Dia naninona anefa izany e? Hum, avelao amin'izao. Andao handeha any an-trano isika miresaka. Madame Mirana, aza misahirana ny amiko intsony. Efa izao ny anjaram-piainako. Efa izao ny lahatra ho ahy dia hiainako am-pitsikiana izany. Aza matahotra fa ahay hiaina foana mandra-pahatongan'ilay ora farany efa voasoratra ho ahy. Efa vita ny adidinao tamiko fa mandehana amin'izay. Mifona ravaka aho. Fantatro fa be herin-tsain-dry. Fa miangavy kosa aho nefa mba ekeo na dia ho fangatahako farany amin-dry aza izany. Ndao any an-trano. Tsy hangataka zavatra ankoatra an'izay intsony aho. Ndao hiaraka amiko. Miangavy akia Ravaka. Aa! Mitsangàna ianao madama fa tsy mendrika ny handolianao aho. Tsy mendrika ny handolianao aho tompoko. Ravaka. Eny ary e. Hanaraka anao aho. Hay efa vita ndry e! Afaka maina ny volo raha izay no mampahazo aina kokoa ndry. Aa! Tsy maninona izao ka. Ravaka. Nandalo tany an-tranonareo aho tapa-bolana lasa izay. Tamin'izay no nahafantarako fa tsy mipetraka tao intsony ianao. Dia tamin'izay ihany koa no nanomezan'ilay zokinao ahy an'ity valopy ity. Tsy te hieritreritra ny momba an'iny aho Madame Mirina. Tsy tiako ho sainina akory ireo zavatra voarakitra iny. Ravaka. Mifona. Mifona akia. Madame Mirana. Madame Mirana. Zanako ndry. Ah? Za no reny niteraka ndry. Maninona tsara? Tsy fidiny ho ahy Ravaka a. Tsy fidiny ho ahy ny nanary an-dry fa fitiavako an-dry tsy hiara-maty tamiko no nametrahako an-dry teny amoron-dalana. Rehefa tapa-kevitry ny hamoy fo aho tamin'izay fotoana izay. Mifona Ravaka. Andriamanitro ô! Fa inona daholo ary izany? Kay! Ravaka! Hay! Mavesatra be ny lohako. Fanina! Neny a! Ravaka! Kay! Ravaka! Misaotra anao Andriamanitra. Misaotra anao aho. Efa tsy maninona intsony ndry. Fa ahoana moa tompoko no ilazanao fa zanakao aho? Ny henoko efa notantarainao mantsy dia hoe efa maty ny zanakao mirahavavy. Tsy maty akory ilay vavimatoa fa. Nariana? Tsy fidiny ho aho aho izany. Resin'ny fiainana loatra. Ohatranao izao ve ny resin'ny fiainana? Nanambady an'i Nomena vadiko aho vao niaina an'izao rehetra izao. Voadonam-piainana aho. Eny e, diso aho. Tena tsapako ny fahadisoako ary neniko mandrakizay izany. N'inon'inona anefa olana tsy vahaolana mihitsy ilay noraisiko. Mifona ravaka. Tena tsy mampino azy ny lazainao ka. Ianao izay vehivavy tsara toetra, mpiatra olona. Tena tsy nampoiziko hoe ianao ny hahavita an'izany. Humm. Tsy mino an'izany aho. Ndraso. Jere. Ity ny kara-panondroko. Dia ity ilay kopia tao anatin'ny valopy nomen'ilay zokinao ahy. Jere. Jere fa mitovy ireo. Dia savao koa ireo sary ireo fa misy ny sora-tanako tamin'izany avokoa ny ao an-damosiny. Tsy Mirana ny tena anarako. Tsy Mirana fa Sidonie. Manana ny sarinao hafa koa aho an. Ity. Jere. Humm. Mahasorena ny fiainako. Fa inona loatra ny ratsy nataoko no dia ampizakaina izao rehetra izao aho? Humm. Humm. Tsy tsara ho ahy intsony angamba ny miaina amin'ity tany ity ka. Ravaka! Fa ho aiza ndry e? Ravaka! Andeha hanatanteraka an'izay fanirianao ahy hatramin'izay aho. Ravaka! Avelao aho e! Tsy haiko intsony ny hiaina ny fiainako. Ataoko ahoana moa ny hahatsiaro izay nataonao? Hatramin'ny fahakeliko aho no efa nafoin'ilay nitondra ahy 10 volana. Dia nosarahana tsy fidiny tamin'ilay reniko mba tia ahy indray avy eo. Dia reny niafarako, zazavavin'ny zôridira. Noho iza anefa no nahatonga an'izany rehetra izany? Noho ianao. Noho ianao izay milaza fa reniko ankehitriny io. Tena mifona ravaka. Eny e. Mendrika ny nataoko tokoa izany teny izany. Tsy maninona fa avelako hiteny izay tianao tenenina amiko ianao. Amparo amiko ny fahatezeranao fa tsy hampaninona ahy izany. Fa ny fangatahako, aza ilaozana fanindroany aho. Aza ilaozana fanindroany intsony aho Ravaka. Aleoko lavitra miverina any amin'ilay reniko na dia hiaritra ny fampahoriana ataon'i Hanitra indray aza aho. Fantatro fa tsy mahafoy ahy iny reniko iny. Iny reniko iny. Iny tsy manana ankoatra an'iny aho. Nisarahana taminy no zavatra tena nampahory ahy indrindra teto amin'ny fiainako. Ndao ary fa ateriko any aminy ianao e. Andao fa averiko any aminy ianao raha any no tianao. Aza miverina any an-tsaina intsony an! Izany e! Odry! Ary mbola hanao inona aty ihany ilay kala zazavavin'ny sordire ity? Saika mba hitady ny mamanareo kia azafady fa mba misy resaka tiana hifanaovana aminy aho. Hum! Raha mbola mikasika an'io vehivavy io aloha dia aza manantena mihitsy a! Fa iza izao ry Hanitra a? Ravaka? Neny! Ny zanako! Neny! Mifona Neny a! Mifona. Mba afaka miresaka vetivety ve Ramatoa Soary azafady? Oay, miala tsiny tokoa. Mandroso nareo e. Mandroso Madame Mirana a. Misaotra tompoko. Ah, saika hanatitra an-dRavaka aty aminareo fotsiny ary izy mianaka. Efa teny an-tsena teny no nahitako azy io ka tsy tiako raha hiverina any intsony izy. Tsy mahafoy anareo loatra anefa izy ka dia izay no hanaterako azy aty. Aza matahotra fa vonona hiantoka ny fiainanareo telo mianaka aho mandra-pialany ato aminareo. Tiako lazaina hoe rehefa handeha hanambady izy indray andro any. Misaotra indrindra Madame Mirana. Misaotra namerina an'ity zanako ity aty aminay indray. Aza matahotra fa tsy avelako handeha intsony izy ka. Dia mankasitraka lehibe tompoko amin'izany fitiavana sy fandavan-tenanao izany. Andriamanitra anie homba anao lalandava. Aleo ary aho handeha e. Mandalo eo ihany aho raha vao vonona ny zavatra rehetra ho karakaraiko. Eny ary tompoko ô. Misaotra indrindra madama. Ravaka. Ravaka. Neny. Neny. Ny zanako. Mifona Neny a. Zanako. Mifona. Tsy hanary anao izany aho. Tsy hanary anao satria tsapako izao fa zanakao marina aho. Tsapako fa izay hasambatra no ataonao izao na dia mafy aminao aza izany. Misaotra sombinaiko a. Tsy avelako ho ory intsony ianao raha mbola eto aho. Misaotra Neny a. Aza manahy fa efa eto aho. Efa naverina aminao. Record FM nanolotra anao teo. Zazavavy ny Zordira. Gasy Rakoto. Nosoratan'i RS Zita. Lila ary mampionona ary Liva, Naomy ary Arivony. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Zazavavy ny Zordira.